Fiadanan'ny Tompo tononiko aminao amin'izao divaraina izao, andro zoma faha 17 ny volana febroary 2023, amin'ny ray maraina sy dimy izao. Ry havana, hamaky tenin'Andriamanitra isika dia hivavaka. Hivavaka fiambenana isika. Izay fotoana omen'ny Tompo antsika ahafahantsika mivavaka toy izao, ahafahantsika mandray ny Teniny ary miantso ny anarany dia ataontsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Hovakintsika ny ao amin'ny Salamo fahavalo 18, andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina ihany. Hovakiko izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Dia hivavaka isika rehefa avy eo. Hoy izy, Mamiko indrindra Ianao, ry Tompo heriko ô! Ny Tompo no harambatoko sy manda fiarovana ho ahy ary Mpamonjy ahy. Andriamanitro, vatolampy ialofako. Ampingako ary tandroka famonjena ahy sy fiarovana avo ho ahy. Miantso fiderana ny Tompo aho, dia vonjena ho afaka amin'ny fahavaloko. Nihodidina tamiko ny famatoran'ny fahafatesana, ary nampahatahotra ahy ny riaky ny fahalevonana. Nihodidina tamiko ny famatoran'ny fitoeran'ny maty, ary nisakana ahy ny fandriky ny fahafatesana. Fony azom-pahoriana aho, dia niantso ny Tompo, eny, Andriamanitro no nitarainako, nihaino ny feoko tao an-tempoliny Izy, ary tonga teo an-tsofiny ny fitarainako teo anatrehany. Amen. Hiara-hivavaka isika tompoko. Hitondra ny tenantsika tsirairay avy eo anatrehan'i Jesosy isika. Satria araka ny tenin'Andriamanitra eto dia i Davida mpanjaka no niteny tamin'ny Tompo tamin'ny andro namonjen'ny Tompo azy tamin'ny tanan'ny fahavalony rehetra, indrindra fa tamin'ny tanan'i Saoly. Ka hivavaka isika tompoko. Hiondrika eo anatrehan'i Jesosy isika, eo anatrehan'ny seza fiandrianany. Hivavaka isika tompoko. Afaka mandohalika ianao, raha ohatra ka afaka mandohalika. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay. Midera Anao Tompo ô, mankalaza Anao, manaja Anao Ray, manome voninahitra Anao. Misaotra Ray satria mamindra fo aminay Ianao. Nanafaka anay Ianao. Ianao Jesosy Tompo ô, no nisintona anay tany an-davaka ny faharatsiana rehetra. Ianao Jesosy Tompo ô, no nanavotra anay olonao tsirairay avy. Ianao Tompo ô, no harambato sy manda fiarovana anay. Ianao no Mpamonjy anay Jesosy o. Ianao no Andriamanitray. Ianao no vatolampy ialofanay Jesosy o. Ary ampingana Ianao. Tandroka famonjena anay Ianao. Fiarovana mafy ho an'ny fiainanay Ianao. Fiarovana avo ho anay Ianao. Ianao ilay vatolampy avo indrindra Jesosy a. Ianao ilay manda miaro anay tsirairay avy zanakao. Misaotra Anao satria miantso Anao izahay dia mamaly anay Ianao. Midera Anao izahay Tompo ô, manandratra Anao, mankalaza Anao amin'izao andro alina izao. Jesosy Tompo ô, noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao dia mbola afaka izay miantso Anao, afaka izay manandratra Anao. Mbola nomenao anay ilay fofon'aina afahanay miaina, afahanay miantso Anao, afahanay mibebaka eo anatrehanao. Tompo malala ô, Ianao ilay mivavaka ho anay eo anatrehan'Andriamanitra Ray. Ianao ilay mifona ho anay. Ianao ilay tia anay. Ianao ilay nanolotra ny ainao teo ambony hazofijaliana Jesosy o. Izahay izay tsy mendrika akory Tompo o, nefa dia notiavinao, nokolokoloinao ary tianao amin'ny fitiavana mandrakizay. Tsy mahay mitia izahay Jesosy o, fa Ianao no nitia anay voalohany. Ianao no nitia anay voalohany Ray o, ka Ianao no nampianatra anay mba hahaizanay mitia Anao. Tompo malala o, amboary foana izahay ahitia Anao bebe kokoa, anolotra ny momba anay manontolo Jesosy o, ny tenanay, ny fanahinay, ny momba anay manontolo ho Anao Jesosy o. Ampianaro izahay fa tsy mahay manao na inona na inona izay Tompo o. Ampianaro izahay Fanahy Masina o. Ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any aminao Jesosy? Maniry izahay rehefa tonga ny fotoana ho any aminao. Maniry izahay rehefa tonga ny fotoana hialana ety hody any an-trano Jesosy a. Tompo malala o, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famelanao anay tsirairay avy Jesosy amin'izao andro alina mangina izao. N'aiza n'aiza Tompo misy ny tsirairay avy Jesosy dia mamindra fo aminay Ianao. Mamelà ny helokay Ianao Jesosy na iza na iza hiantoraka eo an-tongotrao hivavaka Jesosy hangataka famelana avy aminao Jesosy a amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka tokoa Jesosy a hisaraka amin'ny ratsy rehetra Tompo o ka hiresaka aminao Jesosy hanatona anao Jesosy dia mamelà azy Ianao mamelà azy Ianao mamelà anay Ianao Jesosy a satria tsy mendrika izahay. Tompo malala ô, Ianao mihitsy no niaro anay, nanafaka anay Jesosy tamin'ny fahavalonay. Novonjenao izahay Tompo ô, ny tana-maherinao no nanafaka anay Jesosy. Tompo malala ô, nanodidina taminay ny famatoran'ny fahafatesana. Nanodidina taminay izany. Fa Ianao kosa, Tompo, no nanavotra anay, ny tenanay sy ny fanahinay izay matin'ny ota, Jesosy a, tafasaraka taminao, Tompo ô, dia Ianao no nanavotra anay, Ianao no namelona anay, Jesosy ô, Ianao no namelona anay, Jesosy ô, tanatin'ny fahafatesana tokoa izahay teo aloha, Jesosy. Tompo malala ô, misaotra Anao ny amin'ny nanavotanao anay. Misaotra Anao ny amin'ny famonjena natolotrao anay. Raha mbola misy Tompo ankehitriny, mbola maty ara-nofo sy ara-panahy Jesosy, ka miantoraka eo an-tongotrao Jesosy, miantoraka eo aminao Jesosy aho. Mangataka famelana avy aminao. Ok Ianao Tompo hanafaka azy Jesosy, hamelona azy koa Tompo ô, mba ho tena zanakao indray Jesosy, Tompo malala ô. Nampatahotra anay ny riaka ny fahalevonana Jesosy a. Tompo malala ô, very izahay teo aloha ary levona mihitsy izahay Jesosy a. Tsy tsapanay akory izany teo aloha satria nirenireny teny amin'izao tontolo izao teny izahay Tompo fa ankehitriny dia tsapanay izany. Tompo malala ô misaotra Anao satria Tompo na dia levona ara ny tenanay manontolo nitsakitsahan'i satana Jesosy ohatran'ny serpiera Jesosy a dia Ianao kosa nanafaka anay Jesosy Ianao nanadio anay Jesosy ô Ianao no nisintona ahy tanaty lavaky ny faharatsiana Tompo ô ka misaotra Anao izay Jesosy ô Tompo malala ô, nihodidina taminay ny famatoran'ny fitoeran'ny maty Jesosy a! Tompo malala ô, zava-doza no niandry anay Tompo ô, efa naikaringana izahay, efa naikaringana izahay, Efa naika maty tanteraka na ny nofonay na ny fanahinay Jesosy a! Fa Ianao kosa Tompo o, no naninitra ny tananao Jesosy a, nanafaka anay, nandravarava ny fahavalo Jesosy a, izay efa niandry fotsiny Tompo o, hisintona anay, hamono anay. hitondra anay any amin'ny fahaverezana Jesosy. Tompo malala o, zava-doza ny any amin'ny fitoeran'ny maty Tompo o, satria Jesosy a, araka ny tantara anaty Baiboly Jesosy a, ilay mpanankarena sy Lazarosy dia efa any amin'ny fitoeran'ny maty ilay mpanankarena Jesosy. Afobe izany Tompo malala o, misaotra Anao naningotra ny fanahinay tanatin'ny lavaky ny faharatsiana Tompo o. Misaotra Anao Jesosy satria Ianao Tompo no nanafaka anay tanteraka, namaha ny fatorana rehetra Jesosy a, ary nisakana anay Jesosy a tamin'ny fandriky ny fahafatesana Tompo. Misaotra Anao Jesosy a, ok Ianao hanafaka Jesosy ny tsirairay avy izay mitalaho Aminao amin'izao ora sy fotoana izao Tompo. Ok Ianao Tompo hanafaka ny tsirairay avy Jesosy amin'ny fandriky ny fahafatesana Jesosy a. Satria Ianao Tompo ô, ilay Andriamanitra Mpanafaka Jesosy. Ianao Jesosy no tianay sady maminay. Ianao Tompo ô no tianay hiafaranay tsirairay avy Jesosy. Any Aminao Tompo ô no tianay hodiana Jesosy rehefa tonga ny fotoana ilanay ity. Tompo malala ô, zava-doza ny afobe, zava-doza ny afobe Jesosy a, ka mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Tompo. Mitalaho aminao izay tsirairay avy. Tompo malala ô, fony azom-pahoriana izahay dia niantso Anao aho Jesosy. Miantso Anao aho Jesosy a. Eny Ianao Andriamanitro no nitarainako dia nihaino ny feoko Anao Jesosy a. Nihaino ny feoko Anao Jesosy a. Nihaino ny feonay Ianao Jesosy a. Tao amin'ny tempolinao masina Jesosy o. Tao amin'ny tempolinao masina Jesosy dia lanitra izany Tompo ô. Tompo malala ô, Ianao no Andriamanitray. Ary tonga teo an-tsofinao ny fitarainanay Jesosy a. Tonga teo anatrehanao. Ka misaotra Anao Jesosy ô. Satria izahay mitaraina aminao Jesosy a. Mangataka famonjena avy aminao Jesosy a. Hiova tokoa Tompo ô, hiova. Tsy hiverina amin'ny alohanay intsony Tompo ô, dia nihaino anay Ianao, nanafaka anay Ianao, ka misaotra Anao izay Jesosy a, izay tsirairay avy amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra Anao Tompo ô, ny amin'ny fitiavanao sy famonjenao Jesosy. Tano fa tsy matana Anao ny tsirairay avy Jesosy a, mamelà anay tsirairay avy Jesosy ô. Avaozy izahay Tompo ô, amboary izahay Tompo ô, tantano izahay Tompo ô. Tompo malala ô, aza mandao anay na mafoy anay Ianao Jesosy. Satria Tompo ô, raha manalavitra anay Ianao dia ho very izahay. Tano izahay Jesosy fa tsy matana Anao. Ianao Tompo no aoka hihazona anay fa raha izay Jesosy a dia tsy matana Anao fa ny tananao mahery Tompo no aoka hitazona anay tsirairay avy. Jesosy malala ô, aoka Ianao hiaro anay olonao tsirairay avy amin'izao andro alina mangina izao. Arovy eo ambany tana maherinao izahay. Apetrakay ao aminao Jesosy a ty andro vaovao izay omenao anay ity Tompo ô. mba ho voninahitry ny anaranao Jesosy. Oka Tompo izahay tsy handeha eo alohanao fa ok Ianao ny handeha foana eo alohanay Jesosy a! Ok Ianao no handeha eo alohanay Jesosy a! Ka ok Ianao ny hitari-dalana anay Jesosy mba tsy ho voafingana ny fandrika ny tongotray Jesosy a! Fa izay dian-tongotrao no arahanay Jesosy ka misaotra Anao Tompo ô! Dera ho Anao, haja ho Anao, voninahitra ho Anao Jesosy. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Tianay Ianao Jesosy a! Maminay Ianao Jesosy a! Tafio ny herinao izahay Tompo ô! Aleloia! Amen!